tonga amin'ny fotoanany sekoly sabata indray tsika ao anatin'izao sabata hariva zao miomakomana amin'ny stylo sy ny taratasy raha tsy tenenina hoe fa tokony efa hovonona fa tsy mety io raha tsy manam-pahalalana ny fanahy aringana ny oloko no tsy fisian'ny fahalalana hiditra avy hatrany ao anatin'izay sekoly sabata zay ary sika milohandrehetra mamerina ny arahaba eto moa ny tenako lolandrena Solovalomanda ao koa ny ray aman-dreny vice président national ny ray aman-dreny pasteur Jean Pierre vedanan'ny tompo aminao anatin'ny tokantrano ao vedanan'ny tompo amin'ny ankonanao vedanan'ny tompo ny eo amin'izay anananao rehetra ny zavatra rehetra moa tsy mety raha tsy apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra dia ao atompontsika ambavaka avy hatrany zao sekoly sabata zao dia omeko ny ray aman-dreny pasteur Jean Pierre izay ivavaka izay nasantsika atao tokantrano ara ivavaka. Satria dia tonga amin'ny fotoana ny sekoly sabata izay amin'izao fotoana izao aoka tompo ianao no hiteny indray ary zay efa fantatro hoe efa miandry ny atao tokantrano ato dia aoka ianao miteny aminay mitenena tompo fa mino mpanompanao anaran'i Jesosy amen. Eny ary dia miaraba ny namana Ray aman-dreny olona manda miaraba ny namana teknisianina miaraba sika atao tokantrano ato amin'izao fotoana izao tonga tokoa sika riavana amin'ny sekoly sabata izay efa nahazatra sika nandritra nyity confinement ty dia isaora sika ny tompo izay izy ny tena tompony fandamihana rehetra ary mamaraparana n'izy ity sika raha ny tena tokony ho izy satria dia androany zany ny herinandro faharoa amin'ny farany amin'ny herin'ny androany iray raha sitrapon'ny tompo dia mieriny androany tena mamarana ity fandarana ity sika fa any am-piangonana indray manohy ny sekoly sabata dia irosoary sika zany ny lesona nataosika farany teo zany namana ray aman-dreny loholona manda dia resaka formation batisa nanazavatsika zany ny lafiny matematika fizika ary siantifika zay no ndresasika farany teo noho zany dia andeha ary hiverenasika fitiantsika kely zay dia irositsika amin'ity le sekoly sabata ity nisy fanazavana efatra no nampanantenana antsika anam-porofonina ity batisa ity dia tsararan-jaza tao anatin'izany ny hoe fanazavana nomena antsika matematika fizika siantifika ary spirituel
dia ny matematika no mbola nataosika teo ary nentsika tamin'ilay apokalypsy 14:12 zay ndresantsika zay apokalypsy 14:12 zay mavakina kely hoe ray aman-dreny olona manta izay. Apokalypsy 4:20 andininy 12 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy. Ya ndresantsika zany zay ny hoe indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an' Jesosy. Dia ndresantsika tao anatin'izay fanazavana zay ny hoe ny olona masina dia ny olona mbola velona no mino an' Jesosy, sady ny olona mbola velona no afaka mitandrina ny didin'Andriamanitra, fa ny maty tsy afaka mitandrina ny didin'Andriamanitra sady tsy mino an' Jesosy, tsy afaka hitentsony. Ny maty ny io koa zany tsy manavaka io na vazaha na gasy na izy, fa rehefa mino mitandrina ny didin'Andriamanitra ianao sady mino an' Kristy dia izay no atao hoe olona masina. Raha ohatra ianao miteny hoe za olona masina fa tsy mila didin'Andriamanitra fa finoana an' Jesosy dia tsy marina indray, tsy mahafeno an'le fepetra takin'ny Baiboly. Raha ohatra indray hoe le olona mino an' Jesosy fa tsy mila didin'Andriamanitra indray dia tsy mety zay, fa izy roa mitambatra no amantarana ny hoe olona masina. Dia ndresana koa tao anatin'izay hoe mety ny kristianina no mety ho lasa olona masina, fa ny kristianina zay ndresantsika ny hoe ny atao hoe kristianina dia olona mahalala sady mino an'Andriamanitra. Dia nazavaintsika teto ny hoe misy kristianina mipetraka ho mahalala, mijanona eo amin'ny fahalalana fa tsy miroso amin'ny finoana. Noho izany dia mba hoe sady mahalala sika zany no mino. Ndresanao koa tao anatin'izay hoe tsy hain'ny olona manavaka ny fiangonana sy ny finoana fa fangaron'ny olona izay rehetra izay dia zany no nahatonga antsika ny hoe hafa ny finoana kristianisma, hafa ny fiangonana dia ny anaram-piangonana idirantsika ivavahantsika andehanantsika isan-kerinandro na izay tonontsika io dia zay zany no atao hoe anaram-piangonana. Fa ny kristianina dia maneran-tany resantsika. Ny kristianina misy koa ny arabo, ny finoan'ny arabo, islamista, ny karana hinduista, ny sinoa boudista, ny gasy taloha dia ndresantsika ny hoe tao le trombista. Dia avy eo sika nanazava azy tamin'ilay matematika marika 16 iny sy ilay asan'ny apôstôly dia 38 ary ny romanina 6:3-4 fa zay mino sy atao batisa no vonjena. Dia raha vantsina fotsiny le izy hoe zay mino sy atao batisa no vonjena, zay tsy mety mino ny alohana dia karazan'olona roa ihany zay. Fa raha ohatra ka ny hoe avadika matematika dia nahita olona efatritsika, mino atao batisa zay mahazo famonjena, tsy mino tsy atao batisa mahazo soany amy alohana. Fa misy olona mino fa tsy mety atao batisa fahatelo zay, ary misy olona mino tsy mety atao batisa sika, ary misy olona tsy mino fa vita batisa. Dia samy tsy mahazo famonjena zay, fa ny tena azona famonjena dia ny finoana arahana batisa no miteraka an'ilay atao hoe famonjena. Dia ndrasasika farany koa tamin'iny hoe asan'ny apôstôly dia 38 ny hoe mibebaka aloha vao atao batisa dia mahazo famelan-keloka, avy eo mahazo fanomezana dia ny fanahy masina ao anatin'ny famotehana zany zao tsika. Ny hoe alohan'ny batisa zany dia mibebaka, vita ny batisa dia vita ny fibebahana dia batisa, raha ny zavatra raisinao rina ny batisa dia famelan-keloka sy ny fanahy masina. Zay zany no resantsika. Fahatelo dia ny hoe rehefa atao batisa ny olona miara-maty amin'ny Kristy, miara-milevina amin'ny Kristy, miara-mitsangana amin'ny Kristy. Andao ary satria mandeha dia mandeha fotoana am-pelantanasika dia andao asika zany hanazavandray an'le finoana amin'ny lafiny fizika. Le formule nomenasika moa zany nazo le formule sika amin'le apokalypsy 14:12 dia hoe f dx égale f facteur da plus f prime point ck. Noho izany dia andao ary zavatsika amin'ny lafiny fizika indray lay finoana indray dia manome tokosendiny indray zany tsika. Andao ary vakina indray ary lay Jaune 7:4 miampy Kortianina 1:2-10 ary Romanina 9:5 ka hatramin'ny 5. Vakina azy. Vakitsika raha aminaran'i Jesosy ny Jaune 7:5 zay mivaky toy izao manao hoe zay ateraky ny nofo dia nofo, ary zay ateraky ny fanahy dia fanahy. Kortianina 1:2-10. Korintianina 1:5-10.
fa izao no lazaiko ry rahalahy, ny nofo aman-dratsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ary ny fahalovana tsy mandova ny tsy fahalovana. Farany dia lay Romanina toko 9:5 ka hatramin'ny 5. Romanina toko 9:5 hatramin'ny 5 fa izay ateraky ny nofo dia mihevitra izay zavatry ny nofo, fa izay ateraky ny fanahy kosa dia mihevitra izay zavatry ny fanahy. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa dia fiainana sy fiadanana. Satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo, fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy, sady tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy, sady tsy hainy akory zany. Ary izay ao amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Eny ary. Raha isika zany izay vaky teny anankitelo zay dia matematika ny vitantsika farany teo dia hiditra zany tsika amin'ilay fanazavana ny finoana ara fizika. Zay ateraky ny nofo izy Jesosy dia nofo, ary zay ateraky ny fanahy dia fanahy, mitovy amin'le tamin'le marika sesesy hoe zay mihitsy atao batisa no vonjena, fa zay tsy mety mino elo eny. Dia mitovy amin'izay koa zany ny alavan'le phrase eto ny hoe zay ateraky ny nofo dia nofo, ary zay ateraky ny fanahy dia fanahy. Zay zany no ndresahany. Fa ny nofo zay ateraky ny nofo dia tsy mahazo mandova koa ny fanjakan'Andriamanitra. Andao ary zany. Anao sary zany tsika fizika no ataontsika dia manao sarina balance tsika. Raha mijery amin'ny Facebook tsika na YouTube dia hitasika zany io sary amin'le Facebook. Misy sarina balance zany eto ray aman-dreny l'olona manta. Dia ny lela mizana anankiray nofo, ny amin'ny lela mizana anankiray fanahy. Lanjaina zany ny nofo sy ny fanahy. Noho izany misy zavatra anankiroa miady zany, misy zavatra anankiroa atao amintsika ato. Ny ray nofo, ny ray fanahy, voateraka moa zany tsika dia ateraky ny nofo hatramin'izao nofo. Fa misy ihany koa ny hoe ateraky ny fanahy, misy ihany hoe ateraky ny nofo, ateraky ny fanahy. Raha mandeha zany ilay izy dia izao no zavatra misy. Iny nofo zany zay ateraky ny nofo dia nofo. Dia hozy ny Kortianina 1:10 hoe ny nofo aman-dratsy tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Ny nofo aman-dratsy zany tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Na zany anao ateraky ny nofo, na anao ateraky ny fanahy. Fa ny nofo aman-dratsy tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Inona ny antony tsy andovan'ny nofo aman-dratsy ny fanjakan'Andriamanitra? Mamaly izy any amin'ilay Romanina toko 9:5 ka hatramin'ny 5 manao hoe zay araky ny nofo dia mihevitry ny zavatry ny nofo. Ny fihevitry ny nofo zany inona no hoaninay, inona no tafinay, inona no sotronay. Fa zay araky ny fanahy kosa dia mihevitry ny zavatry ny fanahy. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana. Ny fihevitry ny nofo zany dia mitondra ho any amin'ny fahafatesana. Ny filany ty nofo ty zany dia ho any amin'ny fahafatesana. Ny filany nofo tsy mety amin'ny nofo dia zao te hangalatra, te hamon'olona, te hijangajanga, te handroba, zany rehetrarehetra zany te hiteny rasy. Zany rehetra zany tena ilainy ty nofo ty. Ary dia mitondra ho any amin'ny fahafatesana, te hifoka sigara. Ka ny nofo koa izy dia tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra. Satria fandravian'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo dia tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra. Zany hoe ny nofo zany tsy mba manaiky ny lalàn'Andriamanitra. Ary zay eo amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Noho izany dia hoisika hoe mizara roa zany io. Zay nateraky ny nofo dia mihevitry ny zavatry ny nofo. Ary ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana. Fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo. Fa tsy mahay manaiky ny lalàn'Andriamanitra ny nofo. Ary tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny nofo. Satria nahoana? Raha milaza fotsiny zao sika amin'ny Galatianina hoe vakiana kely. Galatianina toko 5:7 ka hatramin'ny 2:20. Tsy hitasika eo amin'ny écran zay fa vakitsika eto zany. Galatianina toko 5:7 ka hatramin'ny 2:20. Dia zareo ny zava-misy. Maninona nofony tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra, fa inona ny zavatra tiany nofo atao? 7:20 ka hatramin'ny 2:20. Galatiana toko 5:7 hatramin'ny 2:20. Fa miariary ny asan'ny nofo dia izao: fijangajangana, fahalotona, fijejojejona, fanimpotsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafina, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampiandanina, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy. Ary ny toy izany izay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa
fa izay manao zany de tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Zay manao an'izany de tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra araka ny voalazako fahiny. Le fahiny satria aty amin'ny Galatiana toko fahadimy izy miteny fa efa nitenan'io izy tany Korinto tany amin'ny Korintianina voalohany toko fa 10:10 de hoe ny nofo aman-dratsy tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra satria ny vokatry ny nofo zany zay ny tansany zay hoe fijangajangana ny fahalotona fijejejona ny fanompotsamo fanaovan'ody ratsy fandrafina ny fifandirana ny adilahy ny fitokoana ny fahamamona filalaovandratsy ny fifampiandaniana zany rehetrarehetra zany a ny vokatry ny nofo de zay nefa ny mety amin'ny nofo zay ny tena tiany nofo de milaza zany hoe ny nofo zany a tsy manaitry ny lalàn'Andriamanitra noho zany a ny force ny nofo de tsy mitondra ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay na hitondra ny olona ho any an-danitra fa ny nofo zany tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Misy force ny nofo zany na ao amin'ny nofo de misy force mitondra ny olona tsy miakatra fa midina. Nahitantsika zany hoe izy atsika tsy mahalala hoe ny lanitra any ambony de na te hiakatra any an-danitra zany tsika hoe nitaoraka hiakatra any an-danitra ohatra fa manahirana ty fiainany ty de mitady toerana izy an-terivohitra avo indrindra de ensika ny tonga de efa manakaiky ny lanitra tonga de misaoty miakatra na hoe iza zao ny trano avo indrindra de le building ery akoron-drano fa raha isaoty miakatra ianao zany ho any an-danitra fa veloma ianao veloma maritany tonga de hiakatra any an-danitra ianao a fa rehefa misaoty miakatra ianao a de misy hery misitona midina rehefa lany ny force anao rehefa lany le force miakatra iny zany de midina indray misy force midina iny le ataony atsony mpianatra le force physique misitona midina iny hoe pesantera noho zany a dia le misy force misitona iny nofo zany a tsy misitona anao miakatra any an-danitra fa misitona anao midina ohatra tsika zao mipetraka eto ka misy lavaka be eo ambany eo misy lavaka eo de tsy misindrevanytsika na misoty miakatra manidina ambony fa tonga de mikorotsaka any ambany any zany ianao lasaka any ambany any no satria zay le force physique ny force ny nofo zany noho zany a dia ny nofo zany a manohatra ny lalàna. Raha misy lalàna zany apetraka ao an-trano satria ambarany hoe nofo aman-dratsy tsy mahazo mandova amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa ny fihevitry nofo de fahafatesana ary milaza izy fa ny nofo manohatra ny lalàna de raha ao an-trano fotsiny raha manao lalàna ianao hoe manomboka androany teneninao ny zanakao manomboka androany a de zao tsy mahazo mody alina lehilahy amin'ny 7 alina lehilahy no farany mipetraka farany any velany any fa akoatrany amin'izay de tonga tao trano na hoe amin'ny valo ianao tsy maintsy tonga tao trano zay lalàna ato raha mbola zanako amin'ny valo tsy maintsy mody atao trano ato fa amin'ny 7 sasany alina zalahy vao miditra ny trano satria nahoana tsy mety amin'ny nofo mihitsy le lalàna. Tamin'ny fotoana za tamin'ny asa tany Fianaratsoa de nantetana akoatra ny fiangonana Manakara io de eo amin'ny le terrain io amin'ny le tamboho sisiny le terrain Manakara io a misy soratra hoe zay manao maloto eto dia mandova 25 000 plus daroka be. Zay ny lalàna eo a tsy haiko ny commune ka mpananao an'io zay ny lalàna fa tsy mety amin'io fa eo amin'le soratra eo mihitsy a eo ny olona manao maloto ary efa misy soratra zao hoe ny litra no manao maloto eto fa zao eo mihitsy vao mainka anaovan'ny olona maloto zany hoe tsy mety amin'le nofo le lalàna na de lalàn'ny olombelona fotsiny aza tsy lalàn'Andriamanitra ao anatin'ny baiboly fa na de lalàna fotsiny ao an-trano ohatra hoe ao an-trano ianao a mametraka hoe rehefa maka tavoahangy menaka nareo rakizy a na manendy mofo nareo na manendy ovy nareo zay endasinareo na andrahoinareo ka ampiasainareo tia eto ny plasy le tavoahangy menaka de averina eto amin'ity plasiny ity fa rehefa tsy averiny le tsizy eo amin'le plasiny eo le tavoahangy menaka de test ianao rehefa tsy manaraka ny lalàna le tsizy zay le zavatra tena tsy mety amiko a zay le tena halako mihitsy efa miteny aho eto mifasiana an'ity de maninona indray no tsy eto nakaiza le le tavoahangy menaka teo zany hoe ny olona zany ny nofo tsy manaitry ny lalàna ary na vao lalàna tsy arahanao a de testa zay manome asa na sitry olombelona fotsiny aza manao lalàna dia zany no zavatra misy a ny nofo tsy mety amin'le nofo ny lalàna ka ny tokony resahana zany misy force aloha miady zany eo le force ny fanahy zany misitona miakatra ny force ny nofo misitona midina ohatrany hoe ny fanahy te hiala sigara ny nofo te hifoka sigara de misy miady ohatr'izay ny fanahy te hiala toaka ny nofo te hisoro toaka ny fanahy tsy te hangalatra tsony ny nofo te hangalatra ny fanahy te hivavaka ny nofo tsy te hivavaka ny fanahy te hamaky baiboly ny nofo tsy te hamaky baiboly
fa ny fanahy zany mba miteny hoe mieritreritra hoe tena aloraka mba mamaky baiboly de le nofondray miteny tsy mamaky baiboly zany fa mamaky trano tanao zany zay miady zany samy mamaky ihany io fa ny nofo te hamaky trano ny fanahy te hamaky baiboly na hoe ny nofo te hamaky fasana fa ny fanahy te hamaky baiboly samy mamaky ihany zany le tokony resahana zany hoe misy force miady zany ao amin'ny olona ao ary de an'izay lazakeo ndray te hantainga ndray sy te hantainga ndray te hangalatra ndray sy te hangalatra ndray te hijangajanga ndray sy te hijangajanga ndray te hivavaka ndray sy te hivavaka ka zay ny force ao zany zao noho zany dia ny ity nofo ty zany ambaran'ny soratra masina eto fa ty force ny nofo ty dia ny facteran'io zany tondra ho any amin'ny fahafatesana zany hoe fahafatesana zay ataon'ny nofo rehetra zany dia mitaritra ny olona ho any amin'ny fahafatesana mangalatra ianao de tsy maintsy tratran'ny gendarme de voatifitra ianao maty ianao zany fokarongony ianao dia ritra ny ranona todohanao dia maty ianao zany ko zava nisy miaramila zay fokarongony sady fisotro toka de eo amin'le grand rapport io zany matetika moa ny miaramila any miaramila hatram'izao de ny lasanainy sy ny zoma zany no grand rapport eo daholo hatramin'ny chef de corps lasanainy eo koa ny issue rehefa zoma mamaray raikitra am'izay zany tonga de niteny le commandant d'unité ho any rehetra eno tsara zay riarika fiao sika miaramila fa aminanjatonjatony tonga de nenjera le zala tonga de nisy nidoboka oka batao tonga de vaizany jipy direction any am'zay rarobika nalefany le zala tonga tany le ranamana maty izy nenjera zany maty tonga tany ino atao le professeur ritra ozy ny rano natodohany afa ahoana na ritra ny rano natodohany le zala ty izy mahery misotro toka ty sady mifokarongony miasa amin'ny rano sy ny ala tonga de maina tonga de ritra ny atodohany zay zany ay zany ritra le rano natodohany ranamana fa asany taitra le teny mafy le commandant d'unité teo koa tonga de maina ny rano natodohany dikan'izany toko resahana hoe zay ataon'ny nofo zany de mitondra ho any amin'ny fahafatesana ny ataon'ny nofo rehetra zany dia mitondra ho any amin'ny fahafatesana satria inona ny antony de ity ny nofo zany manohatra ny lalàna ny force ny nofo zany de mitondra ny olona any amin'ny fanoherana lalàna satria zay ny ambaran'le romanina toko fahavalo teo iny de ny nofo tsy manohatra lalàna ary tsy hain'ny nofo akory zany mitandrina ny lalàna zany raha nyresantsika tso zao lalàna fa lalàna hoe lalàna ao anatin'ny tokantrano tsy mety amin'ny nofo raha ohatra ny ankizy tenenina hoe am'izao aloha miditra atao trano de tsy mety amin'ny ankizy zany raha misy lalàna apetraka ao anatin'ny tokantrano satria nofo daholo ao maika moa ny lalàn'Andriamanitra zany ohatra hoe ny didy voalohany zao manao hoe azaman'Andriamanitra fa izao ihany de ny tsy mety amin'ny nofo zay fa te an'Andriamanitra telo efatra dimy ny nofo ny didy faharoa aza manao sarin-javatra voasikotra ao anao na ny fampisehoana ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony na mitano ambany na mirano ambany tany de aza mikohoka eo anatreny aza manompo azy fa izaho Jehovah Andriamanitra ao de Andriamanitra saro-piaro ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy avy de amin'ny zafin-dohaly sy amin'ny zay makalahy nefa kosa mamindra fo amin'ny olona rivo mandimby zay te aika amin'ny tanina didy de tsy mety amin'ny nofo zay fa te an'Andriamanitra hafa le olona mialatsiny fa ty misy zavatra efa hitako ty tamin'izany asa tao fianarantsoa ihany koa asa mety mijery ahy rana vavy amin'izao fa ndray andro nisy olona ny antsoana hoe andao mba aleo tao ty le pasteranareo de rehefa nandeha tany antranon'le olona de teo hôpital kely teo de rehefa tonga teo de hoe za mana problème fa zay mivady miady foana isan'andro miady de hoy za matsy lerana bavy hoe le miady isan'andro aloha ny mpivady aloha mety hoe miady fa le isan'andro mitrany hoe tsy normal raha hoe de miady foana le mpivady isan'andro fo izao mba isaky n'le esana isaky n'le 15 angambany tsy haiko ny tokony mba miady mpivady satria amin'iny vao tsy mba misy vola fa raha hoe asa le 30 ve na avy nandray volana tsy haiko na 28 ve na tsy haiko na firy fandraisanao volana 22 de hiady ve ny anay ozy pastera tsy misy an'izany fa zao isan'andro ary vao mahita an'le vady ao de oatra mahita alika ary le vady koa vao mahita anazy de oatra mahita liona mba grave be zany de hoy za hoe sao de misy fanafody tazominareo ato de tsy misy ozy lerana bavy fa zay mivavaka ay zany de andao aroa zany ivavaka tsika fa izao raha vita ty vavaka ataoko ty ka mbola miady nareo mivady raha androan'ny arivo satria le rangaza miasa de ami'ireo vao tonga de misy zavatra tazominareo ato fa raha ohatra reo tsy misy zavatra tazominareo de ravan'ity fiavahana ty zany ndao ary zany milaminareo fa zaho raha pitsy maraina amin'ny sivy iverina eto de andao ary zareo de natao mivavaka vita mivavaka lasa
tonga ny rabitsy miverina fa izao raha misy zavatra tazominareo to après ty vavaka ataoko ty vao maiky nareo ikorotana ambony ambany ary mety hizara hitanareo fa za moa zany efa mivavaka de mety tsy hizara hitana fa mety efara am'izay ty raha ohatra ka tsy arinareo le zavatra raha misy zavatra pasteur tsy zavatra tazominay zany vita le vavaka tonga ny amin'ny sivy ny verina nanahoana ranabavo a tena grave be tena marina ny tenao saika ny zara etana zahay zany a saika ny zara etana fa de angamba le fivavahana nataonao tokoa tsy nampizara etana de ela zay ny adivana io fa ty alina ty vao saika problème be de io le raha vaviny de io zay masy anazy ino moa ny teneniko taminao de niteny io izy hoe niteneninao izy hoe raha misy zavatra tazominay ato a de io mampiady anay na namsavin'ny olona kanefa rehefa natao ny vavaka lasa zany le devoly fa raha misy zavatra tazominy ato tsy afaka le devoly fa ho ihany de ka misy zavatra tazominareo ne zany eto de io izy ohatrany ohatrotra aloha zay de ozy le raha vavy niteneno indray ve te hisarabady zay nefa teneniko aza makamaka amin'ny pasteur rehefa tsy vavaka tsy ova ka mahamenatra ozy le izy voa niteny zay sy ny ohatrotra aloha de fantatro hoe misy zavatra tazomin-jareo zany le dity faharoany hoe aza manao sany zavatra voasikotra mahamenatra le izy de ozy a matsy anazy inona moa ranabavy hoe nampihamenatra anao am'zany fa atao fa raha ohatra mahamenatra ianao de aloha izay de doro ihany na esoa raha ohatra zay zany lisa sira ve anao fa le zavatra ivavahana iato no mampiady anay de ozy a matsy anazy hoe sira hoa zany raha misy zavatra tsy Jehova na lay Jesosy ny vavahanareo de mikorotanareo raha misy zavatra hafa de natoriny am'izay jery am'le fara andoham-pandrina le madama de nijery andoham-pandrina koa de mitodika any amiko izy de ohatrany hoe lasa manao an'izao zany a sika zao mety mahita ohatrany jery ria de ohatrany naraka azy koa izy mijery andoham-pandrina de mijery anahy de mijery andoham-pandrina de mijery anahy de mijery de lasa ohatranao no azay a de tsy azoko mihitsy hoe inona ary mahazavatra jeren'le madama ao de mijery anahy fa misy sary eo andoham-pandrina eo le sary eo a tsy ohatran'le sary hitantsika andavanandro le mialatsiny a ren'le sarin'ny Jesosy le ataony amidy eny aseny reny tsy renino eo fa sarina gasino eo olona zany eo zay ny sary eo le ray mpianakaviana manao satroka bonetra miaraka amin'ny madinesy manao costara ambony ambany a de jeren'le madama de mijery ana fa inao ranabavy ny tena mahatoka anao mijery anio de ahoana io izy ny vavahanay de ozy a mazay anazy io izy ny vavahanay fa izy hoa io izy rafozako voaka ranabavo a ianao zany mivavaka amin'io izy io vavahanay fa inao mahatoka anao mivavaka amin'io le vato izy miteny hoe rehefa hivavaka amin'ny sary ihany de alao mivavaka amin'ny sary mibainina fa sarisary avy any an-tafy ihany no amin'ny tany katolika asika mialatsiny zay misy niteny leraka amin'ny tany katolika Jesosy masony Marie Moïse sy ny sisy masondahy Pierre sy Paul zavatra sady tsy hitako zany sady tsy fantatro zany na olona na nisy zany na tsy nisy fa rehefa hivavaka amin'ny sary ihany dia alao mivavaka amin'ny sary ny dada sary mibainina fa io a dia hitako maso io no niteraka anahy de ianao zany mandoalika amin'io zay izy mandoalika amin'io fa ngaho izy tsy mety io de hoy zany baiboly miteny hoe aza manao sary ny zavatra voasikotra ho anao na mifahafisoana ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony na amin'ny tany ambany na amin'ny rano ambany tany ary ny ditaorona mi koa mbola miteny hoe tandremo manao rasika mivavaka amin'ny sary na sary ny dehilahy na sary mbehivavy na sary mborona mananelatra na sary kazandrano zay anao mbara ny baiboly tandremo miandratra lanitra sy ny volana de mahita ny kitana miandratra lanitra mahita ny volana sy ny kitana de mivavaka aminy ty zany izy manakorotana anay io loha anankiray fa sao de mbola misy tonga de nifafan'le madama teo le sary a de teny tamin'le vady noho izy hoe dada tonga ny ariva ngiara iny efa vonona hiady tonga amba satria vao mifankahita de tonga avy any am-piasana da toa mialatsiny fa tena ohatra namafafaroratra de niala le sary de izy am'jay lenaka tsy Andriamanitra izy mato somaro ny tenany de nanomboka teo gaga aty amin'ny 2010 a tany amin'ny 2005 zany tantara iko zany aty amin'ny 2010 a 2010 iny de izao ny zavatra nisy a hitako le ranabavy a manao sarindoha apokalypsy tany fianaratsoa zany isa tany teliara tam'zany de ozy izy le ranabavy hoe ozy pasteur ka mahatadidy ana de fantatro ianao tsy tadidy anao tadidiko ianao tena tadidinao tadidiko ianao izy ary zaho izy ianao le mivavaka tamin'ny sarindafozanao foaka tena favaraka tena kay pasteur mahatadidika zany io tsy misorotoka naveritro zany zay ka ny décoresahana ny hoe ny nofo zany manohatra lana dity faharoa zany zay dity fahatelo aza manonona foany anarany Jehova Andriamanitra fa tsy ataony Jehova sy manatsiny zay manonona foana ny anarany
zay nambaran'ny Exodus 4 zay aza manona foany anaran'ny Jehovah Andriamanitra ao dia zany rehetrarehetra zany a andeny fafito misy olona ny mantainga namana le olona de manta de namantainga izy de manangatanana mialatsiny marina ren'Andriamanitra fa tsy zany nangalatra nefa nizy zany nangalam-pihana tao de manangatanana izy nefa niza nangalam-pihana tato marina tonga de atsangany tanany dia mandainga l'olona de manonona foana an'Andriamanitra misy zavatra tsisy dikany de anonony olona an'Andriamanitra nefa Andriamanitra any an-danitra masina misy olona zao ataontsika mialatsiny a mety tsy resy lahatra amin'ity fanazavako ty ianao misy olona manisaka taina alika de tonga de manonona izy Andriamanitra o Jesosy Andriamanitra any an-danitra inona ary ty ianao tsy te mijery de manisaka taina alika de manona ohatra hoe tsongona zao le olona de tonga de miteny ratsy izy sady miteny ratsy izy le alika maty Andriamanitra Jesosy ty alika maty manongotsongo ampiarahany io zany rehetra zany fa za tsy mbola nahita olona namanamanta hoe nanisaka taina alika ka miteny hoe mialatsiny a monsieur le président tena mialatsiny a tsy mbola nisy olona nanisaka taina alika ka miteny hoe Marc Ravalomanana monsieur le président Marc Ravalomanana Zafy Albert inona ary ty tena tsy misy olona manisaka taina alika zany na manisaka taina koa ka manonona ny anaran'ny PM prime ministre na filohan'ny republique mialatsiny fa maninona ny olona rehefa manisaka zavatra ohatry zany izy misy manahitaitra azy de le Andriamanitra nefa ndraindray misy olona reny tsy mba mivavaka mihitsy fa zay mba tonga ntiako resahana zany hoe de nisy leraka zay de ozy hoe ka maninona moa ozy tsy anona an'Andriamanitra ary manao sy manana anaran'ny président raha ohatra ka manisaka taina alika président Bokotany ohatra de ozy am'izay le raha tena mpagrave tokoa izy zany tiako resahana hoe za manonona foana amin'ny zavatra tsisy dikany zany fa nofo le olona de manonona foana an'Andriamanitra nofo le olona de manao sany zavatra voasikotra de fahaefatra mahatsiarova ny andro sabata de ny olona nyany anay lahady satria ny lahady tsy lalan'Andriamanitra satria nofo izy de tsy manaitry lalàna izy raha voalalàna zany tsika tsy ambany lalàna mivoaka daholo ny toko sy andrininy raha tsika ambany fahasoavana dito fahadimy manajany rainao sy ny reninao mba maroandro amin'ny tany ziomeny Jehovah Andriamanitra ao anao satria nofo ny olona de tsy manaza ray aman-dreny misy ray aman-dreny a ny olona araky ny fanahy vao metsy ray aman-dreny azafady ray aman-dreny azafady mba ilarana azafady dada fa ny olona rehefa araky ny nofo mahita ray aman-dreny salirabainina inona koa inona niketrika gaga le ray aman-dreny tiako resana ny nofo tsy manay satria nofo e dito fahaenina aza mamono olona fa mitombo mpamono olona dito fahafito aza mijangajanga fa mitombo mizangajanga satria nofo de mijangajanga ny olona dito fahavalo aza mangalatra de mitombo satria nofo ny olona de mitombo mpangalatra na vaky trano a vaky fasana mitombo mpangalatra de mangalatra ny olona zay tiany olona angalarina na portable na inona am'izao de mpanentaka zay moa misotro eo isan'andro mody misotro eo de misy ansy vonjeo vao maraina satria misy mangalatra misy manentaka be ny mpanentaka de misofoka anakelakelatrano any le olona le mpanentaka de ohatran'izany dito fahasivy aza mety ho vavimbelona mandainga namelokany namanao satria nofo de mijoro vavimbelona mandainga le olona joroany vavimbelona mandainga de mandainga le olona dito fahafolo aza mitsiritra ny trano namanao na ny vadiny na ny ankizy lahy na ny ankizy vavy na nimbo na ny biriky de satria nofo le olona de misiritra an'izany rehetra zany noho izany ny nofo zany tsy manaitry ny lalàna de rehefa tsy manaitry ny lalàna manohatra lalàna de mandika lalàna ny nofo zay rehefa mandika lalàna ny nofo de zay no atao hoe ota zay zany no atao hoe ota ny atao hoe zany fahotana de ny lalàn'Andriamanitra ampihina ny fandikana azy zay no atao hoe ota araka ny jaonina voalohany ray aman-dreny l'olona manta jaonina voalohany toko fahatelo andiny faefatra zay zany le izy ao nanambarany ten'Andriamanitra jaonina voalohany toko fahatelo andiny faefatra mivaky toy izao hoe zay rehetra manota no mandika ny lalàna fa ny ota no fandikana ny lalàna dikan'izay ny atao hoe zany fahotana zay rehetra manota no mandika lalàna zany hoe vao mandika lalàna zany ianao de manota ianao ary ny tampony ota de ambaran'ny baiboly fa fahafatesana ny tambon'ny ota zay no ambaran'ny soratra masina eto zany hoe rehefa manota ny olona zany de mitondra ho azy tondra azy any amin'ny fahafatesana zany izay zafady veritsika indray mandeha mitondra azy any amin'ny fahafatesana zany a lay fandikana lalàna fa fahafatesana no tambon'ny ota zay no ndrasantsika teo zany noho izany iza moa ntsika tsy mahalala tsika fa tsy mety ny mangalatra tsy mety ny mijangajanga tsy mety ny mandainga
fa maninontsika ny mantainga sa maninontsika ny mangalatra maninontsika ny mijangajanga satria nofo isika nofotsika dia manao an'izany ary ny olona raha miteny mihitsy aleoko mifanena ampantainga mpamosavy to zay mifanena ampantainga tahaka anao io zany hoe rehefa ianao no manao azy de tsy maninona fa raha vo olona ny mantainga tonga de tsy zakany atodohanao mihitsy aleoko mifanena mpamosavy to zay mifanena ampantainga tahaka anao fa tsy mbola mifanena tam'raneny to tam'roa maraina teny an-janahary teny fa raha nataony soavaly ianao fa tonga de ozy ianao aloha ihany mifanena mpamosavy fanena ampantainga ihany raha ty fa teny nativo ary za fa nisy olona tery an-dranomena tery ambodroery nisy olona maty a tolo mpamosaviny mamy le rangahy de nody alina de ny fosataony raneny to soavaly a tena maty mihitsy le olona noho zany a de hoy hoe aleo mifanena mpamosavy ny olona tsy zay mifanena mpantainga fa raha izay ary ny fahalemenao mandainga le olona mangalatra le olona satria nofo vovahany siansy ary ve zany raha ohatra hoe mangalatra le olona mpangalatra ianao mandainga inona ny vahaolana inona no vahaolana ialana am'izany satria raha vo mitoetra am'izany ny nofo mandika lalany zany izy dia miafara ho any amin'ny fahafatesana de fandrasako hoe zay zavatra ataotsika zany de miafara ho any amin'ny fahafatesana fa vovahany siansa ve zany mahavahany zany ve ny siansa misy fanafodiny aza mandainga ve any amin'ny pharmacie hoe za dokotera tonga eto mba te hiala am'lainga ka inona mba fanafody arapakako vovahany manam-pahaizana ve zany sa dokotera mba te hiala am'ty fijangajangany ty ka ahoana ny tena mba inona fanafody tiana mba hoaniko mba ialako am'ty misy arany olona mifoka sigara ty hoe maninona ary faraka ny zahako ialako am'le sigara vao mainka mifoka nefa mba te hiala sigara vovahany siansa tokoa ary ve zany ary rehefa voafatotra reny zavatra reny ianao a de miteraka aretina izy reny a vovahany siansa ve zay no toizasika atao amin'ny fanazavana fahatelo ary zany ny ray aman-dren'olona manta fanazavana ny finoana ara siantifika noho zany ny ateraky mifanahy ihany mahazo fiaina mandrakizay fa zay ateraky nofo de fahafatesana ihany no tsy maintsy miandry azy ahoana izy le romanina toko fahafito ary antoizasika amin'ny fanazavana de ny 7 ka hatramin'ny 20 romanina toko fahafito andininy 7 hatramin'ny 20 fa fantatsika fa araka ny fanahy ny lalàna fa izao kosa nofo namidy ho andevon'ny ota fa zay ataoko tsy fantatro fa tsy zay ataoko no ataoko fa izay alako no nataoko fa raha manao ny tsy sitrako aho de tsy manay de manaiky fa tsara ny lalàna ary am'izany tsy izao tsony no manao izany fa ny ota zay mitoetra ato anatiko fa fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko de ato amin'ny nofoko fa ato anatiko ihany ny fikasana saingy ny atateraka ny tsara no tsy ato fa tsy ny tsara zay sitrako no ataoko fa ny ratsy izay tsy sitrako no ataoko fa raha ny tsy sitrako no ataoko de tsy izao intsony no manao izany fa ny ota zay mitoetra ato amiko ny apôstôly Paoly zany de nanohatra izy hoe fantasika fa araka ny fanahy lalàna fa zaho de nofo namidy ho andevon'ny ota fa zay ataoko de tsy fantatro fa zay sitrako no ataoko fa zay halako no ataoko raha manao ny sitrako a dia manaiky fa tsara lalàna noho zany dia tsy zaho tsony manao izany fa ny ota zay mitoetra ato anaty fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato anaty de atao amin'ny nofoko ato anaty ihany fikasana saingy nanao ny tsara ny tsy ato fa tsy ny tsara zay sitrako no ataoko fa ny ratsy zay sitrako no ataoko raha manao ny sitrako aho de tsy zaho tsony manao zany fa ny ota zay ato anaty noho izany hotsika hoe fantatsika ary fa tsy mety ny mantainga fantatsika fa tsy mety ny mijangajanga fantatsika fa tsy mety ny mamon'olona fantatsika fa tsy mety ny mangalatra fantatsika fa tsy mety ny mifoka sigara fantatsika fa tsy mety ny mihina-paraky fantatsika fa tsy mety ny misorotoka fantatsika fa tsy mety ny mifoka rongony fantatsika fa tsy mety ny miady aman'olona maninona ary no ataotsika izany ary tsisy olona afaka milaza ny hoe tsisy olona mbola nyteny ray aman'olona manta hoe ny tena tiavako an'ity zanako ty a de izy champion am'lainga tena tiavako an'ity boakeliko ty a izy le tena champion am'lainga na misy ray mpianakaviany ny tena tiavako am'ity vadiko ty de izy mamilava midoroka lava isanandro dozy lava sisy miteny an'izany ary noho izany a de hoe inona ary mahatonga atsika manao an'izany mafantatsika fa tsy mety zany inona mahatonga atsika manao an'izany de ny apôstôly Paoly zany miteny fa ay zany tsika ity a efa nisy ny vidy
efa nisy nividy ka izany ty nofotsika ty de nambarany amin'ny Romanina 7:14 hoe fatatsika fa araky ny lalàna ny fanahy fa izao de nofona mito andevon'ny ota zany hoe ty nofotsika ty zany nisy nividy ka nividy an'tindra nofo ty zany dia raota ka ny olona matoa mividy zavatra ampiasainy ohatra anao mividy baiboly ampiasainao mividy ordinatera ampiasainao mividy radio ampiasainy mividy telefôna ampiasainy mividy omby ampiasainy mividy bisikleta ampiasainy mividy tomobile ampiasainy ninona vidinao na vilany na vilia ampiasainao ary zao ny zavatra novidinao faharoa ny zavatra vidina tsy afaka mamaly anao sisy hoe bisikleta de tsy mety mandeha le bisikleta hoe za tsy taingenana indray fa za ndreo zay mba mitaingina za ndray zao mba lanjaina indray fa za ve de taingenana foana ohatra hoe nividy harony ianao na nividy vilany ianao de ozy le vilany za tsy andrahoana vary fa andrahoana hena indray zao izy zany tsy afaka mibaiko anao zay nividinao zany tsy afaka mibaiko anao noho izany isika zany nofo ny vidindrahota ary matoa ny vidina de ampiasaina ka inona ny antony vidindrahota atsika ny antony vidindrahota atsika zany io zany tsika olombelona amin'ny sary io de ny vidindrahota ohatrin'ny io de ozy le rahota zany miady varotra 20 millions io de angasy mba mety 19 20 millions io fa nga ilainao ilaiko izy rahota vidiny io zany ilaindrahota io fa inona ny tena ilainao an'io ampiasaiko ka ampanontany io zany ampiasainy io noho zany raha mba ataovy de ataovy 18 19 raha tsy mety enao-mbola milatsaka ny olona riakatra ko ianao ndray farany 19,5 zay zany vidin'io 19 millions zany mahery eo zany 19,5 zany vidian'le rahotan'lay nofo vidiny zany atao inona ampiasainy noho izany alohan'ny vidianany azy de sy maintsy miteny izy mahavita ny ilaiko azy io mahavita io ka mahavita mifoka sidiary io mahavita io mahavita mifoka rongony io mahavita io mahavita mifoka bozaka io vita andrakaty mahavita misolotoko io vitan'zany za tena mialatsiny nisy fianakaviana izay de teneniko eto nisy fianakaviana izay de niasa tamin'ny hôpitaly fa tsiko efa maty raha namaniny de rehefa niasa tamin'ny hôpitaly izy de le eo amin'ny hôpitaly be filatanana morgue io de tena gaga mihitsy fa ny fianakaviana mahalala an'izany taty Antananarivo fa rehefa hiary stida zay de stida ny tena fanaovana azy de rehefa avy mampiditra formule am'le razanao zalahy de tsy ampidiny aby zany le formule fa asiny ambiny kely de rehefa tsy manana toaka zareo zany tsy mahita toaka fa mpisolo toaka be izy de lasa inona moa izy ty le formule ambina formule iny zany mividy oviva reny izy de asiny an'le oviva de formule iny sotrony zalahy formule miaraka amin'ny oviva de tam'zany oza masy anazy hoe za riasa zasy ty de tsy ilaiko miaraba ianao fa tena mandreraka anany mijery anao de io zany tena ozy zay za ko tsy raha raiko anao ianao koa ne tsy mambre za tsy mambre am'le inona problème anao izy zay rehefa tsy mahita toaka izy no miteny zany sy le kipana zay rehefa tsy mahita toaka de le ambina formule ka le ambina formule tsy hoety le fianakaviana mody de iny zany ampiarahana am'le oviva tozy tena entsana be ka ny tiako resahana vidindrahota le olona mahavita misotro taoko vitany mahavita mamono olona vitany mahavita manentaka vitany na atoandro nalina mahavita mamsa vitany zany na mitsinjaka amin'ny fasana vitany eny ary de vidindrahota ranofo 19 millions 19,5 azafady noho izany inona laindrahota azy ny fatorany io izy hitantsika fatorany amin'ny toka fatorany amin'ny sigara fatorany amin'ny alatra fatorany amin'ny fijangajangana fatorany amin'ny von'olona fatorany amin'ny retim-bavony cancer diabeta rhumatisme fatorany aretinify fatorany amin'ny fahatrana malemy ampandriny eo ianao fatorany amin'ny fahatrana io ianao fa voafatotsy ianao tsy afaka maninona satria izany namatotra anao rahota novidiny ianao ampiasaina ohatra hoe nividy harony ianao ampiasaina io ko zany vidindrahota ko tsika nofo de ozy ny apôstôly Paoly zao de nofo namito andevon'ny ota Jesosy tsy mbola niteny zay rehetra manota no andevon'ny ota de ny fatorany de no andevozany zay tiandrahota ampanao zany de vitandrahota izy ny patron patronao de ozy ny apôstôly Paoly hoe ato anaty ihany fikasana anao ny tsara sy ny tsara zay sitrako ny vitako fa ny ratsy zay sitrako sy te hitsory toka fa raha patron tsy mety satria efa nividiny zany efa tenen'ny dokotera efa tsy mahazo misorotsony fa efa nididina ny vavony de ozy rahota tsy maintsy misotro elahy fa za ny patron za ny mandidy elanga mandidy ato tsy maintsy misotro elahy zany tokony tsy hifoka rongony tsy maintsy mifoka lesy mamorona ny tsy misy de mamorona ny tsy misy amidio ny telefôny live de ana rongony de amidy ny telefôny amidio radio io
vidiana toka de amidiny radio vidiana toka zany rehetrarehetra zany a tsy maintsy mantaingy ala zany tsy mety amiko misy ty laingy ty tsy maintsy mantaingy ala ary indrindraindrindra amin'ny premier avril ala tsy maintsy mantaingy zany patron la amin'ny premier avril tsy maintsy mantaingy ala de mantaingy le olona ka nididy eny amin'ny teny azy mantaingy tsy mahalala zay didididy zany a satria nofo manoatra ny lalàna de marary vavony le olo fatorany amin'ny toaka fatorany amin'ny sigara fatorany amin'ny fijangajangana fatorany amin'ny von'olona fatorany amin'ny alatra fatoran-drahota rehefa voafatotra amin'izay ianao de aparariny ianao rehefa ela ianao ko marary ny vavoninao de lasa marary vavony ianao tratra ny toaka ko marary ny atinao voan'ny diabeta ianao marary ny rainao sorana moa madame pasteur alpha zany afaka fa izy ndray tsy hoe fatoran'ny toaka a marary amin'izay ianao na reny kafe reny misotro kafe ianao rehefa lehibe ianao satria efa andeha misotro maraina misotro atoandro misotro hariva rehefa am'izay ny hariva am'izay rehefa antitrantitra am'izay ianao de mampiditra kofehy am'le fanjaitra de miesikesika miaraka am'le fanjaitra tananao miaraka amin'ny ngovotra eo zany de miaraka amin'ny lohanao de mietrotro tratra an'le kafe de zany rehetrarehetra zany mafatorana ka rehefa voafatotra am'izay ianao dia inona tsy maintsy mitranga reto mety mamaritra anao de ataoko eto an'le sary io zao ianao zany zao manandevo eo le izy zany zao andevony toka vao mifoha maraina de toka tady toka dadanay vao mifoha maraina dadanay de mitady toka amin'ny atoandro de ary raha vao tsy misy toka de tsisy raha manjary mihitsy eo an-trano ao mangovotra ianao raha vao tsy mahita toka sorena lava ianao raha vao tsy crise ianao raha vao tsy mahita toka efa manandevo anao zany zay efa mamaritra anao ao anatinao ihany fikasana ohatra fa tsy mahasalama ty rangaha ty fa zao arakaraky ny telanao tsy afaka ianao vao mainka misotra maraina atoandro hariva ohatra zany sigara tsy vao tsy mahita sigara ianao tsy mahavita inina mamparary anto tamin'izay tany amin'ny miaramila sigara kely ohatra n'iny de efa misy 10 lany fa le tsy maintsy misitonao 10 kely ohatra n'iny a tena tonga de efa samy misitony indroa ka indray mandeha ary tsy mahazo manao misitona be sitony ianao fa kelikely satria le laharana any afarany a satria milaritra zala any afarany tsy maintsy mbola zany rehetra zany de any tsako hoe andevo ianao vao tsy mahita sigara anao tsy misy raha vanina mihitsy eo an-trano paraky bebe alohan'ny atory tsy maintsy mihina mamsa foha maraina mamsa alohan'ny asalamba mamsa avy misakafo mamsa makany amin'ny WC mbola mamsa satria misy force physique andray a manitony manosika an'iny milasaka sy milasaka iny raha vao tsy tratra le force physique any mamsa zany ny zavatra misy sasany zany zavatra misy tsotro toka de efa nazavaiko foana hoe misy toka zany a ny ao anatin'ny toka io zany misy biby de misy biby ao misy misy kisoa misy alika misy voalavo de raha vao toka analika no sotronao de miady lava ianao ary mitabataba eraky ny tanana tsy azo ampanjinina iza mivoa vatolampy ampiandriza lany aty zany izy rehefa tratra ny toka analika matanjaka ala voala raha matanjaka toka analika ary misy olona tena tsotra tsy mba miteny mihitsy ary ny vady ny tena miteny ty vato ity raha raha vao tsy mahazo toka tena olombelona ty fa ty raha vao mahazo kely tonga de mivadika biby tonga de mitabataba toka analika zay nysotrony vovo eraky ny tanàna misy ndray kisoa toka kisoa ndray ianao raha vao misotro toka kisoa ianao tonga de matory atatatra ianao tsy mody zany ianao matory atatatra fa misy ndray toka mboalavo neny voalavo ndray a de zao ny ao an-trano ihany no ripany voadaka madama voadaka ny kizy voadaka ny télé voadaka fa misy olona sady ray amarelo lamanda sady misotro toka analika no misotro toka mboalavo no misotro toka kisoa atambany ary misy olona tena tsotra averiko tsotra tsy mba miteny zany fa rehefa misy mahasorena azy de zao ny teneny isotroko toka elandro any ariva zany re tena tsy anaika ala fa zany de hividy toka fa miomany ala fa izy raha vao tsy misotro toka tsy sahy miady aman'olona izy ary nanaovan'ny olona toetra tsy zaka de tsy miteny misy izy milefitra eo fa rehefa ela ma tsy zakany ihany isotroko toka elandro any ariva tonga akasanjila isotroko CVO elandro any tonga de mialatsiny amin'ny lava fa izaho isotro CVO miomany elandro any ahita am'izay ala zay ala vao hita fa ty afa tena olombelona
ka ozy hoe reo manandevo lainka fahasiahana halatra fizangajangana sy ny sisa reo rehetra reo no mo manandevo atsika satria nofotsika de rehefa andevon'ny otsika de inona ny zavatra mitranga raha andevon'ny toka miadsika tokako soa tokanalika de potika ny entanao an-trano miady ny mpivady korotana ny tokantrano tonga amin'ny fanitian-dalàna voadaroka ny ankizy voadaroka madama potika ny tokantrano firy ny tokantrano ravan'ny toka io tena ravan'ny toka za tena miteny atsika fa nisy olona zay ny jovavim-belona de ny hoe zay izy pastera tena mpivaro toka teo Anosy-be vola zany rofiko zany izy vola zany amin'ny toka fa ny tena nagaga tsy nahavitako ninona ny vola azoko tamin'ny toka satria nahoana tena mialatsina raha vao mivaro toka ianao de za hividy toka ao aminao de rehefa mamo de vonoko madama de le ranomason'ny madama iny ianao ny rangoro fotsy ny hafa de hita en'Andriamanitra le ranomason'ny vadiko iny de ny fiainanao tsy manjary zany hoe na le misotro na le mivarotra tsy manjary zany io ary dra tena nisy olona tena nyteny tamiko vola amina million amina bidon no afarana avy any fandriana avy any ambositra malaza ratsy fefara reny de tena potsy nefa nozy zao za mino fa mihaino anarana bavy za nefa zao izy am'izao taxi zao ny velomanay de manjainjaitra fa zao izy navita trano fa tam'izany izy tonga avy de amina camion avy any ambositra amina bidon fa tsy nahavitako na brique raiza tsy azo de ozy hoe le ranomaso le olo le vehivavy vady ny mpisotro toka rehetra ny fatratra ao aminareo de n'Andriamanitra tena marina tokoa zany ray aman-dreny paster zary fa zany eny mahatonga zany nofo atsika de misy manandevo potika ny tokantrano miditra ny devoly tonga ny areti-po tratra ny areti-po tonga ny aretina fahafatesana no mahatonga tambin'ny ota noho izany de zao ny olona rehefa tsy misotro toka mihitsy azo tsy misotro ianao tsy misotro rehefa tsy misotro toka mihitsy zany ny olona de ny betrindohany hitantsika amin'ny sary io feno tsara zany le kranina an'iny le atodohany iny feno an'le betrindohany iny zany le tranona atodohany iny feno tsara tsy fanina izy tsy maninona fa zao olona mitovy ihany io rehefa mamo ny olona anankiray olona ray ihany io de mifitina le atodoha satria le atodoha zany tena ataken'ny alcool fa tsy ny vavony na ny lohalika na ny aty na ny rasatanana na ny ravitsofona fa ny atodohanao zany fitian'le alcool iny de lasa kely ohatrany hoe mialatsiny so de mahita olona mamo ianao de izy ianao hoe miala ny rera kely atodoha ozy pastera atodohana koa na hoe atodohana koa na atodoha borosoloza so raha mandray zay de hoe nareo ve inona ny atodohanareo ve atodohana borosoloza sa atodoha poty kely atodoha fa izy fa tsy miteny an'izay sony fa hitako matotra be izy de tsy miteny an'izay sony fa tamin'izy mbola taloha izy miteny tsy mbola matotra vao tsy fandiso kely inona ny atodohanareo noho zany olona ray ihany io fita ka rehefa mandeha am'izay izy de mitongilana makaty mialatsiny mitongilana mandeha ohatra zao de mitongilana makaty de nakany le atodohany zany hoe le atodohany iny zany no misarotra azy makaty ohatrany hoe inona moa filazako an'izany ohatrany hoe voanjobory anaty bocal de manao an'izao izy de tonga de kodo de rehefa mandeha indray izy makary indray de manao an'izao indray izy rehefa hany indray toboka makaty de indraindray makany alohany ray izy de mandeha makany ray de midofotra makany alohany ray zany le asa aloha ohatra ny lasa kely ndray ohatra ny variana tamin'le atodoha teo ndray sika noho zany de verina makany amin'ilay izy zany de ny olona zany rehefa mandeha ny an-dalana rehefa mamo izy de manao an'izao izy rehefa mamo ray aman-dren'olona manta zany hoe izy mihodinkodina ohatra zao io zany miregle an'le atodohany azo centre tsara za manao an'izao izy tsika sy mamo zany eny ary rehefa mahita vehivavy izy any an-dalana de ataony série daholo zay tany rehefa dozidozy izy série tena ve sy te hiadana nefa ny atodohany amin'io kely ahoanao ny ampiadananao vehivavy zay hitanao série tena ve sy te hiadanao tiako ane série efa dozidozy izy ny tiako resana zany zay izy fa verinatsika zany namanamanta de ny hoe io zany zao le olona io misy otany mahatonga azy zany de le otany mahatonga azy manao an'izany le ota io mamatotra azy ka inona zany no tokony ataony olona io
Zany hoe raha velona araky ny ozy ny apôstôly Paoly ihany atao amin'ilay Romanina toko 9 andiny 7 ray aman-dreny. Romanina toko 9 andiny 7 fa raha velona araky ny nofo ianareo dia tsy maintsy maty, fa raha ny fanahy no amononareo ny asan'ny tena dia ho velona tokoa ianareo. Noho izany verenasika ilay sary teo. Raha velona araky ny nofo ianareo izy dia tsy maintsy maty. Zany hoe raha velona araky ny nofo dia tsy maintsy mandainga. Raha velona araky ny nofo dia tsy maintsy mandika lalàna. Raha velona araky ny nofo dia tsy maintsy sorotoka, foka sigara, foka rongony, teny rasy, jangajanga, mangalatra, mamon'olona. Raha velona araky ny nofo zany dia tsy maintsy manota. Ary rehefa manota ianao dia fahafatesana ny tambiny ota. Fahafatesana ozy ny tambiny ota le Romanina 6:23. Raha velona araky ny nofo zany ianao dia tsy maintsy manota ianao. Tazonody rasy ianao, mamosavy ianao, mamon'olona ianao, rasy toetra ianao. Raha velona araky ny nofo tsy maintsy misorotoka ianao. Raha velona araky ny nofo dia tsy maintsy maty. Zany raha velona araky ny nofo dia hoy izy hoe tsy maintsy maty. Zay no ambarany eto. Fa izao rehefa maty indray ny olona nefa dia jereo indrindra Romanina 6:7. Romanina toko 5 andiny 7. Romanina toko 5 ao amin'ny andiny 5 andiny 7 atrafady. Toko 5 andiny 7 amin'ny bokin'ny Romanina, fa zay efa maty dia afaka amin'ny ota. Zay efa maty dia afaka amin'ny ota. Zany hoe rehefa maty zany ny olona dia afaka amin'ny ota izy zany zao rehefa tonga ny fotoana ahafatesany. Zany hoe ny olona zany rehefa maty dia afaka amin'ny ota. Zay no ambarany soratra masina eto. Raha velona araky ny nofo zany dia tsy maintsy maty. Fa rehefa maty dia afaka amin'ny ota. Zany hoe arabaky teny zany raha ohatra ianao zao velona dia tsy maintsy misorotoka ianao satria nofo ianao dia mitady sigara ianao, mihina paraky ianao, mijangajanga ianao, mangalatra ianao, marary vavony ianao, marary aty ianao, marary fo ianao, voan'ny diabeta ianao, voan'ny rhumatisme ianao, marary fo ianao, voan'ny kansera ianao satria velona ianao. Marary ianao zany, mijaly ianao satria velona. Fa raha ny fanahy no amin'ny fa zay efa maty nefa dia afaka amin'ny afaka amin'ny ota zay maty. Zany hoe raha maty ianao arabaky teny maty dadanaivo tamin'izy mbola velona nisorotoka amin'ny foka sigara. Miala tsiny fa maty amin'izay dadanaivo tsisy faty mitady toka zany. Afaka tonga dia automatique afaka. Tsy mila paraky zany ny maty, tsy mitady sigara zany ny maty, tsy mitady toka zany ny maty, tsy mivoaka mangalatra zany ny maty, tsy manao dalona malaso zany ny maty. Zay efa maty zany dia afaka. Na izaniza zany maty dia afaka. Zay zany no zavatra resany. Tsy marary vavony tsony ianao, tsy tratra ny tazo tsony ianao. Rehefa maty ny olona dia tsisy hoe maty mbola marary. Ohatra hoe marary nify le olona dia zay nahafaty azy dia tonga ianao zany zao tonga tsika dia hamangy amin'ny fahaolona dia matetika moa rehefa misy maty reny dia eo le razana dia miondrika kely eo le olona zay vao mitodika makaty amin'le fianakaviana. Dia rehefa mitodika ato amin'ny fianakaviana dia miaraba tompoko dia mamaly ny fianakaviana. Indreto zahay amin'izao andro manjombona mahazo asika mianakavy zao dia tonga eto zay manatanteraka ny soratra masina miaraha ory amin'izay dia ozy le razana eto dia fa maninona kay miesika ny retom-bavoniny retom-bavoniny nahafaty azy atoizony resaka fa tsy maninona dia miala tsiny fa na eno moa zay zany dia tonga mitondra ny teny fampiononana dia mahireza fa fomba miakandrefa mbarivara ozy le razana eto fa naninona le retom-bavony iny efa maratra mihitsy mizy io nahafaty azy io dia miaraka amin'ny aretinify sady tena voan'ny kansera amin'ny vavony dia manaikitra mihitsy le nifiny zany zao izy ay tiako resahana zany sisy razana aminainainy zany tsoa no hoe alohan'ny fandevenana dia manangatana le razana alohan'ny andevenana veloma farany ray litra tapany alefaso aloha nefa mahagaga ray aman'olona manta dia ity ny olona rehefa maty toka ny nahafaty leranka dia ampanarahan'ny olona toka ny olona rehefa maty dia mandeha zay nantevina nisy olo zay maty mpiray fanantenana tery Ambodro ery dia rehefa nalevina le izy solon-tenam-piangonana eo zany misy efatra maina-dahy zay solon-tenam-piangonana rehefa natao le fandevenana dia misy miteny amin'izay efa vitany zany le razana tafasisa mbola sao dia mbola misy olona ao anaty lavaka ao fa hidina amin'izay ty na sao dia mbola isidra dia nisy niteny avy any ambany ihany okaloha azafady ny azakazaka inona koa ary le madama iny ka izy avy nividy paraky tany an-dramomena tany dia rehefa avy any amin'izay tia mba tero amin'ny dadabe ao zany hoe le amin'izany le dadabe mbola mitady paraky ka ozy hoe zay efa maty dia afaka amin'ny ota zay efa maty noho izany afaka toka afaka sigara zay efa maty dia afaka zany rehetrarehetra
izany a rehefa maty ny olona anankiray. Noho izany dia verenantsika indray ato le romanina ty le tapany faharoa fa raha ny fanahy no amin'ny nonana tena dia ho velona kosa ianareo. Zany hoe raha ny fanahy ho izy no amin'ny nonany asany tena dia ho velona ianareo. Misy zava-panahy zany amin'ny nonan'ilay asan'ny tena. De verenako le fandravako hoe raha velona ny nofo de tsy maintsy manota. De rehefa ny olona ny manota de mety amin'le olona izy fa rehefa anao manota de mety aminao fa rehefa amin'ny olona izy de tsy mety. Ary hoy izy raha velona araka nofo de tsy maintsy maty. Noho izany a de izao no zavatra misy zava-panahy zany amin'ny asan'ny tena. Ka inona ny zava-panahy amin'ny ny asan'ny tena? De inona moa ty asan'ny tena mampiasa ny teny ty? Le otany mampiasa ny ty tena tsika ty. Satria zaho de nofo namidy andevon'ny ota. Misy patron zany ty nofotsika ty. De tsy te hangalatra ianao fa le patron tsy manaiky. De tsy maintsy vonona zany raha patron zany tsy maintsy vonona. Raha patron nefa ny ao anaty eo izy. Ao anatintsika eo raha patron mibaiko. Izy zany mitoetra ao anaty eo. Fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra atao anaty de atao amin'ny nofo. Atao anaty ihany fikasana anao tsara saingy tsy tsara de sitrako ny vitako fa ny raha zay sitrako zany hoe ao anaty eo zany raha patron no mipetraka. Ahoana ary zany no fomba hamonona raha patron fa raha patron zany tsy maintsy vonona. Raha patron toaka, raha patron ny alatra, raha patron fijangajakana, raha patron fahatrana, raha patron ny aretim-bavony, raha patron ny aretinaty, raha patron ny aretim-po, raha patron ny inona daholo ny von'olona, ny tosidra, miakatra, rhumatisme. I raha patron mamparary anao io zany tsy maintsy vonona. Raha patron io nefa io no mampiasa ny tena de raha ota zany io zany patron lay nividy atsika io zany tsy maintsy vonona. Io nefa zany ao anaty eo io. De afaka ianao raha ohatra maty raha patron. Zany hoe ahoana ny fomba hamonona raha patron? Zay zany no zavatra anankiray. Noho izany ny fomba hamonona raha patron zany de misy zava-panahy hamonona ny asan'ny tena. De toy izao kialina izy. Izy misy vahaolana ara-panahy zany hamonona andra patron le asan'ny tena le mampiasa ny tena de ty otatsika ity. De lao faranantsika eo. Idirantsika amin'ilay tapany fara fizarana faefatra de ity le toko sy andininy teo ihany no ampiasaitsika. Romanina 7:14-20 romanina 7:14 jusqu'à 20 sy le romanina 8:13 ary le romanina 6:7. Inona no vahaolana hitan'Andriamanitra? Ny vahaolana hitan'Andriamanitra zany hamononandra patron zay nividy atsika, namparary atsika, mampijaly atsika, mampiforotra atsika lavio, mampitanondrika atsika, mitondra alahelo, mitondra fanahitainana. Ary na de fatatsika iza fa ratsy misorotoka mifokasigara mangalatra de raha patron tsy mety fa tsy maintsy mamatotra anao izy de raha vahaolana zany raha patron tsy maintsy vonona. Ka ahoana ny nataon'Andriamanitra? Ny nataon'Andriamanitra zany de ity naniraka ny zanany lahy tokana izy de lay Jesosy Kristy zany lay zanak'Andriamanitra lahy tokana io. Iny zany no nalefan'Andriamanitra hanavitra atsika. Io zanak'Andriamanitra tokana io. Io zanaka lahy tokan'Andriamanitra zafady. De lay Jesosy, lay tenin'Andriamanitra tonga nofo. Satria nofo isika dia rehefa nofotsika de nidirany ota. De marary tsika ndeny moa vakio kely lay Isaia 2:7-7 hoe Isaia 2:7-7 tena marary marina ve isika? Ahoana ozy Isaia mpaminany 2:7-7 ahoana ozy izy? Isaia 2:7 tena marary tokoa ve tsika rehefa niditra rehefa tonga nofo? Isaia 2:7-7 indrisy firenena mpanota, olona mavesatra eloka, taranaka mpanao ratsy, zanaka mpanao meloka. Efa nahafoy an Jehova izy, efa nanamavo ny ray masin'Israely, efa niodina izy. Nahoana no mbola te tahasiana ihany ianareo noho izao fiodinanareo lalandava zao? Enika aretina avokoa ny loha rehetra ary marary ny fo rehetra. Hatramin'ny falady ka hatramin'ny loha dia tsy misy izay tsy marary. Fa raha tsy dia kapoka ary fery vao, tsy mbola voaporotra na voafehy na voaleminy diloilo izy. Ny taninareo dia efa lao, ny tanànanareo dia voadotra tamin'ny afo, ny tany volenareo dia lanin'ny fahavalo eo imasonareo, ary lao izy toy izay efa noravahan'ny fahavalo.
tena teneny mihitsy hoe marary avokoa izy hatrany atapiny toa ka hatrany apaladia rehefa niditra zany ty aretiny ty ota ity de nitondra aretina ny areti-panahy satria nasainy nandika lalàna ny olona satria zay nividianany azy ary dia marary hatrany atapiny toa ka hatrany apaladia marary noho izany inona nataon'Andriamanitra nomeny ny zanan'ilay tokana de jereo moa nylazay indray atao amin'ny Isaia 3:5-7 koa ahoana nilazay ny Isaia 3:5 mbola Isaia any milaza nomeny io zanan'ilay tokana io de naninona io inona ny mision'io zanak'ilay tokan'Andriamanitra io de jereo am'izay ary 3:5-7 nitondra ny aretintsika tokoa izy nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahotantsika nivesatra ny fahoritsika kanjo isika kosa nanao azy honokapohana sy nasian'Andriamanitra ary napahoriana nefa izy de voalefona noho ny fahadisoantsika sy ny torotoroina noho ny elontsika ny fampijalinana azy hotsika fihavanana no namelezana azy ary ny diakapoka taminy no nahasitrana antsika nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoritsika ny fahotantsika isika le mararatra natapindoha zany de tonga Jesosy le teny tonga nofo dia nitondra ny aretintsika ary dia tsy vitany hoe nitondra ny aretintsika sy ny otatsika fa mbola nlazainy amin'io 2:12 tapany by 2:12 amin'io le 3:5 tapany farany alohan'ny farany 2:12 tapany farany ary alohan'ny farany io eo ambonimbony io ary natao isan'ny eto natao isan'ny mpanoty izy eny izy no nitondra ny fahotany maro sady nanao fifonana ho an'ny natao isan'ny mpanoty izy ary nitondra ny fahotany maro tena teneny fa nahatongavany Kristy zany hitondra ny fahotantsika de natao tonga nofo lay tenin'Andriamanitra lay zanak'Andriamanitra tonga nofo ary tonga nofo ota any amin'ny Romanina 9:7 tena nitresahany mihitsy lasa nofo ota mihitsy azy Romanina 9:7 jereo Jesosy tena tonga nofo ota mihitsy jereo moa lazainy azy le tenin'le zanak'Andriamanitra amin'ny Romanina 9:7 manamazay fa izay tsy hain'ny lalàna satria fa izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofo no nalemy azy de vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany naka ny endriky ny nofo ota sy amin'ny ota ka nanameloka ny ota atao amin'ny nofo zay tsy vitan'Andriamanitra zay tsy vitan'ny lalàna satria nofo nalemy azy rafady de vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanan'ilay tokana lay naka endrika nofo ota ka tonga ota ka noho izany nahatongavany Jesosy zany de nitondra ny fahotantsika tam lasa hatramin'ny Genesis ka hatramin'izao ary nitondra ny fahotantsika hatramin'izao indray masin'androandro ka hatramin'ny hoavy zany hoe nanomboka androany nanomboka rapitso ka hatramin'izay mbola avelomanao zany de efa nitondra ny aretinao Jesosy ny fahotanao ny otanao zany nahatongavany Jesosy nitondra ny fahotantsika nitondra ny sigara nitondra ny lainga nitondra ny fitaka nitondra ny fijangajangana ny vangongo tao amin'ny Jesosy rehefa tonga nofo izy ohatrany hoe andremby de stomy tao amin'ny nofony daholo ny otan'ny zanak'olombelona na tamin'ny andro ny Genesis ka hatramin'izao sy mbola hoavy de noentiny tao amin'ny tenany de nombony tamin'ny hazo fijaliana zany hoe nanaitsy ho vonony tamin'ny hazo fijaliana tiako resahana de ny hoe Jesosy zany de tenin'Andriamanitra tonga nofo de rehefa tonga nofo de nidirany ota fantatry Jesosy zany nofo rehetra nidirany ota inona nataon'Andriamanitra nalefa ny zanan'ilay tokana lay teny ho tonga nofo ka raha voanofo de hidirany ota de ny tonga nofo Jesosy niditra tao amin'ny tenany daholo ny ota tsy nanota izy azafady sao de ataonao hoe nanota izy tsy nanota izy fa ny otanao no noentiny ny otako noentiny tao amin'ny tenany noentiny tao amin'ny tenany ny otatsika ary rehefa noentiny tao amin'ny tenany de nofatsiany tombony avijaliana zany hoe novonona ny tenany novonona ny araka tamin'le ota de ny nofo misy zany no novonona nidirany ota izy de nyvonona le ota maty izy de nalevina any ambany tany vonona avy eo nalevina any ambany tany tsangana avy eo Jesosy tsy nisy nanaraka azy tany an-danitra tsony ny ota fa ianao koa zany zao nofo raha manaiky anao za de nofo namito andevon'ny ota nidirany toka nidirany sigara dirany alatra dirany fijangajangana dirany lainga dirany fitenenan-drasy fa inona no ataonao andao hiara-maty amin'ny Kristy hamono an'le ota ka ny famonoana an'le ota de any amin'ny batisa ny zava-panahy aminona azy zany de ny batisa no aminona azy noho zany ho vonona zany ianao ho afaka ho vonona ianao miaraka amin'ny raha patron anatinao io ka ny tena misy ho vonona raha patron mamatotra anao amin'ny toka mamatotra anao amin'ny sigara mamatotra anao amin'ny lainga io zany zao no vonona tsy vonona physiquement ianao tsy vonona scientifiquement ianao arabaka teny de alevina any am-pasana
fa Jesosy natao an'izay teo ambony hazojaliana fa ianao hovonona any amin'ny batisa, hovonona any amin'ny batisa ianao. Ny batisa zany ny tena marina famonoana ny otanao, famonoana ny kanseranao, famonoana ny diabetanao, famonoana ny aretim-bavononao, famonoana ny aretin'atinao, famonoana ny fahatranao. Zay raha teo afaka amin'izany ianao dia vonoana na tsy sitrapanafody, sitrapanafody. Ary misy aretina tena sitraky fanafody, misy aretina avy amin'ireny devoly reny na fanafody eraky ny trano ary anontany professeur, misy fanafodina devoly ve ato aminao? Fa tsisy fanafodina devoly mahafaka an'izany reny aretina. Fa raha ohatra ianao izy ianao zany rehy tsy mino an'izany fa za dokotera ihany dia andanao eto makany fa ty tsy mandovoly ianao amin'ity fa mandray an'i Jesosy ianao dia atao batisa hiara-maty hiara-milevina amin'ny Kristy. Noho izany le otanao zany no tsy maintsy hovononao. Dia mahatonga antsika manota zany aveto misy ota ao anatsika io mampanota antsika. Dia misy olona miteny ianao efa mivavaka dia mbola mantaitra, efa mivavaka ianao dia mbola mifoka sigara, hay nary ty mivavaka ty dia mbola mamilava. Zay no nivavahan'ny olona, zay no ivavahan'ny olona satria mbola surtout izy mbola manota izy dia zay no ivavahany satria ao no misy fanafody eo amin'ny fiangonana. Fa izy hijery dain-rotsaka sa hijery vaiavy sy lasa hijery wawawa. Antao hijery wawawawawa fa zay no mahafaka anao amin'ny toaka, mahafaka sigara, na hijery adina kola na anao ara-marseo tsy mahafaka anao zany. Fa ny mahafaka anao dia zao ianao vonona any amin'ny batisa. Raha patron mamatotra anao io, raha ekenao fa tena misy patron marina raha mamatotra tena te hiala nefa vao mainka mifoka, te hiala nefa vao mainka misotra, te hiala nefa vao mainka mitendrasa. Raha patron mampanao an'izany nefa andevo ianao ka ny fanafahana an'izany fodin'izany dia manaiky ianao fa za dia nofo dia nidirany toka nidirany sigara dia neny Jesosy nofo izy dia niditra tao amin'ny daholo ny fahotany zanak'olombelona naka nofo ota. Noho izany rehefa naka endrika nofo ota dia nivonoany teo ambony hazo-jalinany azy, lanjay ny hazo-jalina tahaka ny fanaony avy mandresy dia maty izy dia nalevina tsangana tamin'ny maty amin'izay izy any am-pasanany daholo ny ota rehetra. Noho izany raha mino an'izany koa ianao dia le marika seziseza zay mino sy atao batisa no vonjeny. Raha mino ianao zany fa za nofo dia nidirany ota ka noho izany hiara-maty amin'ny Kristy dia hiara-ilevina amin'ny Kristy dia hovonoko ty patronko ty mamatotra ity dia mino ianao dia atao batisa. Tsy voatery ino an'izany koa ianao, za raha tsy mino an'izany za tsy ataonao batisa zany dia tsy handray famonjena ianao, handray fanamelohana. Ary rehefa tsy mino ianao hanameloko anao ny toaka, hanameloko anao retim-bavony, dika zany hamono anao io. Tsy hoe ianao dia vitain'io ianao tsy minoko. Fa raha mino ianao dia handray famonjena, tsy mahafaty ianao io. Raha mibebaka ianao dia atao batisa, asan'ny apôstôly dia 38. Bebaka ianao dia atao batisa dia azo famelan-keloka. Avy eo ianao mahazo fanometana dia fanamasina. Fa rehefa atao batisa ianao Romanina 6:3-4 niza atao batisa amin'ny Kristy, miara-maty amin'ny Kristy, miara-milevina amin'ny Kristy, miara-mitsangana amin'ny Kristy. Ny tsy fantatrao fa niza nareo natao batisa tao amin'ny Kristy dia natao batisa amin'ny fahafatesany isika mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Noho izany ny miresaka zava-panahy momba amin'ny fahafatesana dia ty Romanina 6:3-4 ty. Rehefa atao batisa zany ianao hiara-maty amin'ny Kristy, ho vonoana raha patron dia manontany io ny tenanao efa maty ve raha patron sa mbola ho ianao ihany mahalala azy. Fa raha tsy maty raha patron tsy afaka amin'io ianao, tsy afaka ianao na iodina viana iodina vanana, tsy afaka ianao. Tapaho ny tendako raha afaka mitoka ianao raha mbola ho raha patron. Tapaho ny tendako raha afaka misigara ianao raha mbola ho raha patronao. Tapaho ny tendako raha afaka amin'ny aretim-bavony ianao. Tonga dia avoao gazety afa-pandainga raha ohatra ka afaka ianao raha mbola ho raha patron. Fa raha patron maty tonga dia afaka ianao, zay maty dia afaka amin'ny ota. Ka miresaka zava-panahy dia izao milaza ty Romanina 6:3-4 niza atao batisa hiara-maty amin'ny Kristy, hamono ny fahotany, hamono raha patron, hiara-ilevina, handevina ny mpanandevo zay manandevo anao, hiara-isangana. Rehefa miala avy eo anaty rano ianao lasa ny rano any ny aretinao sy ny fahatranao sy ny problemanao rehetra, afaka ianao olombozena miandry ianao ny lanitra. Soratsika indray ny tompo tapotra ny fotoana efa niotra asa dia soratsika ny tompo fandaotsika hivavaka fa mierintsika mamarana ny ty batisitsika amin'ny heriny dia ny fandarana moa amin'ny radio mandeha foana ilay 3 andro sy 3 alina ataonay sy ray aman-dreny pastera hery dia any ny fanazavana manaraka sika amin'ny radio rehefa misy sika ty amin'ny faritra efa mandefa n'ilay fandarana isan'andro izay odimaso spécial dia any raintsika manaraka ny fanazavana 3 andro sy 3 alina satria amin'ny heriny farany tapotra ny amin'ny heriny dia maka ny am-piangonana any am-piangonana indray sekoly sabata samy manao ny azy any zany ny fiangonana. Fa zay tazika eto Antananarivo zany dia
zay ny atsika zany dia any fiangonana iray saora sika ny tompo ivavakantsika raha eo misaotranao sy mideranao tokoa zahay satria dia nampianarinao teto fa kay moa izay ty nofona mity ho andevon'ny ota ato anatina ihany fikasahana mba te hialaka izay ny tsy mahafaka anay ay raha patron mbola mamatotra sy manjeja anay ary dia tsy manaiky anay raha sy vonoana ho faty mihitsy zay ary dia andova fahafatesana zay ny faniriny sy fikasana nefa dia misaotranao koa Jesosy satria ianao ilay teny tonga nofo nitondra ny aretinay niditra tao aminao daholo ny fahorianay sy ny fanaitainana sy ny aretinay sy ny otanay tonga voalefona tonga voozona hamonjy anay ianao no zany dia nyvonoanao ny otanay dia nalevinao dia nitsangana tamaty ka raha mino zay fefa nitondra ny otanao nitondra ny otanay ianao nandevina izany namono an'izany dia manaikio zay nidiran'ny ota hiara maty aminao hiara ilevina hiara hitsangana dia andova fiaina mandrakizay dia aoka ny tenao toetra betsaka ao anatinay naharan'i Jesosy halleloia amen zay indray ary ny fotoana izay mindralany teto zay sara namana mandana ray mandray olona manda dia manao velomantsika izay amin'ny anaran'i Jesosy indray amin'ny sekoly sabata fa hitoy indray ny fidiarana veloma tompoko